dia natsony jesosy ny mpianany roa ambin'ny folo lahy ka nomeny fahefana andraoka fa namaloto sy asitrana ny aretina mba amin'ny rofo rehetra. Ary izao avy nao anaran'ny apôstôly roa ambin'ny folo lahy: voalohany i Simona izay atao hoe Petera, i Andre rahalahiny, i Jakoba sy i Joany mirahalahy zanak' Zebedeo, i Filipo, i Bartolomeo, i Toma, i Matio ilay mpamoretra, i Jakoba zanak' Alfeo, i Tadeo, i Simona Kananeanina, ary i Jodasy Iskariota ilay nanolotra an'i Jesosy. Izy roa ambin'ny folo lahy ireo dia nirahan'i Jesosy sady noafatra farany hoe aza mandeha any amin'ny faritra honenan'ny hafa firenena ary aza miditra amin'ny tanànan'ny Samaritanina. Fa aleo manatona ny ondry very dia nivahoaka Israely, ary rehefa mandeha ianareo dia manaova antso avy hoe efa tonga ny fanjakan'ny lanitra, sy trano ny marary atsangany ho velona ny maty, diovy ny marary oditra, roainy demony, nahazo mamaim-pony ianareo ko manomeza mamaim-pona, aza mitady vola atao am-paosy, na volamena izany na vola fotsy na varahina, aza mitondra kitapom-batsy ho amin'ny dia na akanjo isoloana na kapa na tehina, fa ny mpiasa dia mendrika omena izay ivelomany. Raha misy tanàna lehibe na tanàna kely hidiranareo dia fotory izay olona mendrika andray anareo, ka mitoera ho aminy mandra-piala anareo ny tanàna. Vao miditra ny trano ianareo dia miara-ba hoe ho ao aminareo anie ny fiadanana, ko raha mandray anareo ny ao an-trano dia aoka ho tonga aminy tokoa ny fiadanana rarianareo, fa raha tsy mandray anareo ny ao an-trano dia aoka hiverina aminareo ny fiadanana rarianareo. Ary izay trano na tanàna tsy andraisan'ny olona anareo na tsy henony teny anareo dia hialao ka hahintsahany eo ny vovoka avy amin'ny tongotrareo. Lazaiko marina aminareo fa amin'ny andro fitsarana dia ho azoazo kokoa ny sazy hiatra amin'ny Sodoma sy Gomora noho ny hiatra amin'izany tanàna izany. Indro ao maniraka anareo ho tahaka ny ondry eo afoan'ny ambodia, noho izany aoka ho malina tahaka ny bibilavy ianareo, ary aoka ho tsotra tahaka ny voromailala. Mitandremo fa atolotry ny olona mpitsara isan-tanàna ianareo sady ho kapohy ny any amin'ny sinagogany, ary hoentina eo anoloan'ny mpifesy ny mpanjaka ny olo mampianatro anareo mba hijoroanareo ho vavolombelona manambaharaha eo anatrehan'i Jiosy ny hafa firenena. Fa raha atolotry ny olona ianareo, aza manahy izay fomba hitenenanareo na izay teny holazainareo, satria homenanareo eony eo ihany izay teny holazainareo. Tsy teny avy aminareo no holazainareo, fa teny avy amin'ny fanahy masina, irahan'ilay rainareo. Isy olona nolotra ny ray tampo aminy ho vonoina, isy ray mpianakaviana nolotra ny zanany ho vonoina, ary isy zanaka nohitra ray aman-dreny ka ampanameloka azy ho faty. Ho alan'ny olona rehetra ianareo satria miandany amiko, fa izay haharitra hatramin'ny farany dia ho voavonjy. Raha injehina amin'ny tanàna anankiray ianareo dia mansosirany amin'ny tanàna hafa. Eny, lazaiko marina aminareo fa tsy ho tapitra voatetinareo akory ny tanàna eto Israely, dia ho avy ny zanak'olona. Mpianatra tsy mihoatra ny mpampianatra azy, mpanompo tsy mihoatra ny tompony. Ampo an'ny mpianatra ny tonga tahaka ny mpampianatra azy, ary ho an'ny mpanompo ny tonga tahaka ny tompony. Korany loham-pianakaviana aza nisy nanao hoe Belzeboba, maika fa ny fianakaviany ko aza matahotra olombelona ianareo, fa tsy misy afenina izay tsy aseho na takona izay tsy ho fantatra. Izay lazaiko aminareo ao amin'ny maizina dia ambarao eny amin'ny mazava, ary izay reny sofinareo dia antsoantsoa eny an-tampon-trano. Ary aza matahotra ireo mamono mahafaty ny vatana nefa tsy mahay mamono mahafaty ny fanahy, fa aleo matahotra an'Andriamanitra izay mahay mahavery ny fanahy mambata any amin'ny loazahanafo. Tsy amparoapolo ny denary monja ve no vidin'ny fodoroa, kanefa tsisy latsaka amin'ny tany izy ireny na iray azy raha tsy lahatry ny rainareo. Na ny volondohanareo azy dia fantatr'Andriamanitra ny isany, ko aza matahotra fa sarobidy noho ny fodimaro ianareo. Noho izany nazovo manaiky ho mpiandany amiko eo anatrehan'ny olona, izao koa dia anaiky ho mpiandany aminy eo anatrehan'ny raiko izay any an-danitra. Fa nazovo mandatsy ho mpiandany amiko eo anatrehan'ny olona, izao koa dia andatsy ho mpiandany aminy eo anatrehan'ny raiko izay any an-danitra. Aza iverinareo fa tonga eto an-tany aho ampiavana, sy tonga ampiavana aho fa ampiady.
Eny, tonga ho amin'saraka. Ny zanaka lahy amin'ny rainy, ny zanaka vavy amin'ny reniny, ary ny finanto vavy amin'ny rafozam-baviny. Koa ny ankohonan'ny olona ihany no fahavalony. Izay tia ny rainy na ny reniny mihoatra noho ny fitiavany ahy, dia tsy mendrika ahy. Ary izay tia ny zanany lahy na ny zanany vavy mihoatra noho ny fitiavany ahy, dia tsy mendrika ahy. Ary izay tsy mitondra ny azo fijaliany ka tsy miaraka amiko, dia tsy mendrika ahy. Izay mamonjy ny ainy no hahavery azy, fa izay mafoy ny ainy noho ny fitiavany ahy no hahavonjy azy. Izay mandray anareo dia mandray ahy, ary izay mandray ahy dia mandray ilay naniraka ahy. Izay mandray mpaminanin'Andriamanitra noho izy mpaminanin'Andriamanitra dia hahazo valisoana mpaminanin'Andriamanitra. Ary izay mandray olo-marina noho izy olo-marina dia hahazo valisoan' olo-marina. Ary lazaiko marina aminareo fa na iza na iza hanome rano mangatsiaka na eran'ny kaopy ihany aza ho sotroiny anankiray amin'ireo mpianatro madinika ireo noho izy mpianatro dia tsy ho diso valisoa.